Tsika papa? Ny Satansoa any entre ny Abatlampy sy Vénitsy. Coucou Nahoa, androany Nahoa dia hoentina any amin'ny Satansoa. Anitsahan'ondro misy azy 54 km miala ny Tana. Route nationale 7. Ndao are! Rehefa mandeha any an'alana aho dia tsy maintsy mandalo Benjy. Aoriana amin'ny Benjy dia mandrosindroso kely Nahoa. Dia misy tetezana kely izay dia misy varotra confiture. Dia mandeha any Nahoa dia misy ohatran'ny tunnel kely izay. Dia alolo kely amin'izay hitanareo le repère Satansoa. Raha vao mahita an'ity toerana jaune ity nareo dia efa akaikinareo izany. Alolo kely ao ilay izy. Dia mandroso amin'izay dia misy plaque Satansoa dia mivily à droite dia miakatra. Tiany i aty Danane! izy tina Dia za Tiffany. Dia za Mathieu. dia zahay Pullover. Aty Satansoa. misy hoe welcome tonga soa dia bienvenue. Yes. Zatra teknôlôjia ianao zatra miconnecta, zatra mijery télé dia atao amin'ny Satansoa transformer ny fiainanao. Satansoa, c'est un lieu de détente et de découverte en famille. Donc, Satansoa veut dire retour aux sources. À l'arrivée, vous êtes invité à vous présenter à l'accueil. Ils vont vous partager un ticket pour la visite uniquement. C'est seulement 5 000 arrières pour l'adulte et à 3 000 arrières pour les enfants. Et voilà, on commence la découverte de Satansoa. Déjà, on a commencé par voir le tableau de toute la visite. Et après, on était à table pour un petit déjeuner exceptionnel. Parce que devinez quoi, c'est la première fois que Mathieu et moi, on a vu des piragas. Ils ont joué le son, on était dans l'immersion Malagas, satisfaisante. Oh, allô. Allô, super. Maman. Wow. Maman. café lait, tu mets du sucre, c'est un cappuccino. Et par la suite, on a commencé la visite. Déjà, on était rentré dans la petite maison appelée Chanbung. Quand on était entré là-dedans, on a pris tellement de choses. La marmite, le lit, les jouets et bien d'autres encore. Je vous laisse découvrir. Reny zany karazana sinina ampiasain'ny olona taloha. Ny tranobongo moa zany na ny trano nitaolo teo aloha dia hoe miakandrefa ambaravarana. Dia afany andrefana ny varavarana dia araky ny hitantsika zany zao iny amin'ny farany ambony iny vovonana zany ny anarany iny. Izy zany le hoe vovonana ediny lohany. Et après, on a découvert Satansoa en grandeur nature. C'est tellement beau, c'est tellement naturel. On était vraiment dans l'immersion. C'est comme s'il y avait une transformation. To zany le hoe hazontsika tena hoe hazo sarobidy nefa efa tady lany tamingana dia sahanay voleny eto amin'ny Satansoa zany izy. Voamboana, palissandre. Dia io nefa zany afaka 200 taona io zany vao azo trandrahana raha ho trandrahana hoan'ny taranaka fagnamboriana. Antsika izay mbola tsy nahita an'izy ity ny amontana
Eto be ravina be eto natao amontana. Io be ravina be io. Dia eto ny voarabe. Montany. Tsisy voarabe daholo. Voarabe endriky ny sa. Dia ny olona rehefa mifankatia moa zany dia tsy maintsy hoe misy adiady sy anaka rehefa mitsangatsangana dia afaka mamerina tokom-pitiavana eto amin'ity seza kely ity dia ohatr'izay daholo ireo elohelo kely ireo. Verina amin'ilay fitiavana kafe, misy poara, misy paiso amin'iny dia miampy an'itony voaroyasianina to. Dia misy corosol vao manomboka maniry kely to. Et on était en contact direct avec les animaux. Les arbres, les légumes, les fruits. Il est important de savoir qu'ils font aussi des ateliers pour eux. Donc pour les enfants, c'est la plantation, l'utilisation de l'arrosoir et on a fait quelques cueillettes. Il y a aussi les ateliers pour adultes. Donc, il y avait la plantation de légumes du quotidien. On nous a initiés sur tout ce qui est pépinière parce que des fois, nous, on a l'habitude de ne pas avoir un jardin, mais il est possible d'avoir votre propre fruits et légumes chez vous. Donc, c'était vraiment l'initiation sur ça. Dia atao anaty kitapo ohatr'izao zany le zavatra volena. Dia ireo zany ahitantsika karazana hoe na dia partie kely tsy haiko eo amin'ny 5 mètres carrés angambany io. Dia efa ahitantsika hoe ovy, poireau, concombre, voatabia, anana, laisoa. Dia hitanareo re ohatra hoe alerzikana tratrany tandremberina tampoka zay ny an-dalana dia afaka maka ravina. Dia zay zany le manao an'ilay sakafo hohaninantsika teo zany eto manao an'ilay mofomofo sy any eto misy vilancé ihany dia afaka eny ambony any. Raha ohatra zany ety no misakafo le olona dia eto zay mikarakara sakafo. Raha eny ambony le olona misakafo dia ery ambony raha eto misakafo dia eo amin'ny lakozia. Zany hoe afo kitay dia charbon. Fa eo zany zay miezaka hoe hamokatra charbon écologique indray rehefa avy eo fa tsy hijanona amin'ilay hoe mikapa hazo ihany nanaovana charbon. Ato zany toerana hikarakarana voninkazo. Resaka antirum sy ny orchidée isan-karazany. Dia fanontaniana kely mahazo manjifa ve? Mahazo mividy. Arakaraka ilay karazana ohatra ny orchidée zany zao 10,000 sy roa alina. Dia ny antirum koa ohatr'izay. Teo ilay felatana tsy foana sy ilay anina reto izy zany 10,000 ny amin'ny pot kely ohatr'izao. Wow. Dia ho an'ny ankizy atao kibomerina zany tena be dia be ny tsy afaka mba mitsidika any amin'ny fahatrasana dia zahanay zany hoe mampiranty an'itony eto. Dia ny tantely ve misy karazany koa? Misy karazany roa zany zao ireo. Ity zao tantely mavokely, ity zany somary anatinaty tany sy anina ohatr'izao no tena fipetrahana, zany hoe misy vata ihany ao anatiny ao. Fa ao izy no mipetraka. Dia itony indray moa zany le ohatran'ny tantely fahitantsika amin'ny andavanandro rehetrarehetra eny. Ahoana misy tomanareo ilay tantely makaty? Mividy zanany any amin'ny mpamokatra zanaka tantely mihitsy. Dia rehefa eto indray zany afaka rehefa betsaka ilay reniny dia afaka mampanatody tantely dia afindra. Satria ny amin'ireo tranon'ireo dia tsaroa fa reny tantely anankiray nampanjakana iray ihany. Ils avaient aussi l'hébergement familial avec des prix très intéressants. Pas coûteux du tout, alors que le petit-déj est déjà compris. Aussi, ils ont leur propre sac à photon. Et nous, on a dégusté la spécialité. Je vous laisse découvrir. Dia vita ny vizitin'ny sa teo aty amin'ny sa Tansoa. Dia avy eo tsika ny sakafo amin'izay. Sakafo
mahizy immersion mamalagasy azy moa zany a dia tena hoe mipetraka eny ambony akala antsika dia eo ambony tsia eo ambony lambanana no misakafo dia miaraka amin'ireto couvert vita malagasy, miaraka amin'ireto servieta vita malagasy, miaraka amin'ny rano vola izay tsy miala rehefa vita malagasy. Vary gasy a anisan'ny tena marihana manokana satria vokatry ny tany a sady mitontona tanana fa tsy natao a machine. Dia ankoatran'izay ny laokanay androany zany a hen'ondry a hena ondry ritra izay tena spécialité any eto amin'ny Sahatanysoa. Ankoatran'izay a misy ihany koa ny tsaramaso mainty, tsaramaso mainty fa tsy tsaramaso mena na tsaramaso fotsy a. Dia misy ny anana mena, anana mainty, anana mena zany tena anana hafa mihitsy an'ilay izy a, tena hoe vita malagasy tanteraka. Dia misy ny lasary vokatry ny tany eto daholo ny sakafonao zany a rehefa tonga aty efa nivakimanao sara teo moa ny menina zareo. Dia zay isakafo amin'izay. Ensuite, ils ont aussi d'autres activités sportives et récréatives. Il est important de savoir que bientôt ils vont organiser un événement. Donc restez connectés sur leur page, au programme. Il y a un circuit de balade Mandidnan Sahatansoa, fitsidihana ny sary, fanjifana sy fiotazana ny vokatra, rivotra madio sy hankantony natiora, sakafo malagasy mafilotra isan-karazany, ravahany angano sy ny mozika malagasy. Misy ihany koa ny kilalao malagasy, tamberin'ny fahazazana. Personnellement, j'ai découvert beaucoup de choses chez Sahatanysoa. Je vous recommande vivement pour un moment pour se ressourcer, que ce soit vous seul, en couple, en famille et surtout avec les enfants. C'était notre storytelling chez Sahatanysoa. Merci beaucoup.